CENI kely io ve no ndeha hanisa olona any amin'ny base any? Ny stade mandany 40 millions de dollars maka bailleur de fonds zay vao mahavita recensement. De ianao ve de mahita hoe CENI kely io, organe kely io par théorie no hanisa olona manerana an'i Madagasikara? Mba nisy agent recenseur tany an-tranonareo. Zay mahatonga anay hoe kianinay CENI. Aminay tsy mety io. Raha administration zany a, souveraineté zany, tsy azo communauté internationale idirana. Par définition, ao anatin'ny administration ny inscription ny électeur ao anatin'ny liste électorale na fampidirana an'olona ao anatin'ny liste électorale, par définition zany, ny anarana zany. Par définition, ao anatin'ny administration de organisation des élections. Tsy azo idiran'ny bailleur de fonds zany dikan'izany raha vo administration fa souveraineté. Ampiasainao fotsiny administrateur civil, ny assistant d'administration, ny adjoint d'administration rehetra manerana Madagasikara, de vao mahazo karapanondro Lazare Razafiarison de mikisaka makao amin'ny liste électorale, vita. De mise à jour automatique liste électorale isan'andro, isan'andro, isan'andro. Akatonao fotsiny izy hoe eto ny fandraisana farany aloha ny idiran'ny fifidianana. Mila financement zany. Raha ohatra ka hikarakara fifidianana tsika de avy aloha fotsiny andeha ny fifidianana, de raisy ministère ny fitsarana izy aorian'ny urne. Milatsaka ny vato androany de raisy mpitsara any amin'ny district. De eo ihany de voaisa le vato, de mpitsara amin'ny district mamoaka valim-pifidianana. Tsy mila miakatra Antananarivo ao ny vatom-pifidianana. Satria ministère roa io, ohatra ny examen bac. Lycée miorganiser ny fampianarana ankizy, ny université miorganiser examen bac, de manendry chef de centre, de ny université mamoaka ny valim-pifidianana. Ka raha ohatra ka ataontsika mivoaka mamoaka ny valina bac, azafady. Ka raha ataontsika ohatr'izay koa ny élection, de manao ny organisation ny ministère ny intérieur, administrateur civil manerana Madagasikara efa mandray karama, tsy misy ariary avoaka am'zany. Fa vita ny élection de mipoitra avy any ny mpitsara hoe anay ty urne ty manomboka zao. Ray andro avy eo amin'ny commune mankao amin'ny district. Raha-pisy de tonga ao ny valim-pifidianana. Azon'olona vérifiena any amin'ny base hoe ty ny valim-pifidianana atao amin'ny fokontany nisy anay. De am'izay fotoana zay a, izy any afaka angala-bato eto. Mila vola zany. Zany de itadiavana financement. Zany de anaovana micmac etsy sy eroa hoe alovana ny corruption ny élection. Mpitsara anie de Diego anie, mpitsara ny Toliara, mpitsara ty Antananarivo mitovy grade, mitovy fahefana e. Didim-pitsarana ny Toliara tsy azony didim-pitsarana ty Antananarivo lavina. Nga azo lavina zany? Mamoaka didim-pitsarana ny any Toliara. Ty ny valim-pifidianana atao aminay araka ny fifidianana omaly. Miakatra makaty Antananarivo reo, mandeha ny moyenne générale, mamoaka ministère ny fitsarana ty ambony. Hoe zao ny valim-pifidianana manerana Madagasikara. Mbola misy alabato am'izay, zay le rafitra. Anova tsika. Mety zany. Rehefa tsy anova-tsika de avy aloha fina CENI kely io ve no ndeha hanisa olona any amin'ny base any? Ny stade mandany 40 millions de dollars maka bailleur de fonds zay vao mahavita recensement. De ianao ve de mahita hoe CENI kely io, organe kely io par théorie no hanisa olona manerana Madagasikara? Mba nisy agent recenseur tany an-tranonareo. Amin'ny logement mikorotana ambony ambany eran'i Madagasikara, mikorotana ange logement eto. Fa raha mankany amin'ny fokontany le olona manao inscription, za feno 18 taona fa haka kara-panondro, tsy maintsy izy. De ny fokontany mankany amin'ny commune nisy olona ray miampy ao anaty liste électorale. Commune mankany amin'ny district miampy ray ny liste électorale. Raha misy olona mifindra monina de meny ny fokontany fifindra-monina, de mandalo commune, de mifindra, de raisin'ny commune ato, de maty ny anarana eny am'le fokontany d'origine, de miova ny liste électorale. Inona ny lana vola am'izany? Zay nge le rafitra hoentinay e. Fa ny rehetrarehetra any amin'ny CENI izy manakihana hoe tokony hovaina membre CENI, fa nga manova inona membre CENI? Zany natao teto tamin'ny 2018. Zany natao teto tamin'ny 2013, ovaina ny HCC de nanangana CES 1, CES 2. Zany natao teto, olona foana ny kitihana. Fa le système ray manontolo tsisy samy kitika. Fa raha anovitsika tsisy alabato vanona zany ange eto raha mpitsara any Kandreo na ny mpitsara any Ikongo no mamoaka valim-pifidianana ao Ikongo. Izy anareo ny anohitra mpitsara, olona vita fianianana ange reny. Fa nga misy lanjany koa mpitsara ty amin'ny vila sy ny mpitsara any ambanivohitra, nga samy hafa reo? Ny administrateur civil koa ohatran'izay, mipetraka ho azy le rafitra. Mandeha ho azy, mirindra ho azy ny élection. Rehefa hitady élection milamina tsika, da hanova rafitra.